Nampivoatra ny fiainan'ny mponina ny fiarovana ny harena voajanahary aty amin'ny valan-javaboary Andringitra. Vavolombelona i bebe Raliza 20 taona, mpitaridiana nomboka tamin'ny 7 sy 4 arivo, na dia miaina tao anaty fahantrana lalina aza. Voasambaranao gida zany, tena sahira tena sahira, fa ny zanako 9, tena nitondra fahombiazana aminahy, nanaovako gida zay dia nitondra fandrosoana ho aminahy. Zao zao dia nivoatra dia haiko na dia tantara ny parky iny amin'ny teny fransay aza. Nahazo asa koa ny zanany ary tena nisongadina i ranomenjanahary dia Paul. 20 taona eo nanaovako gida amin'izao. Efa mba azo lazaina fa mba professionnel ihany amin'ny asa zany. Tsy niteny anglais aloha taloha dia narisiky ny mamanay koa sady ako na hitana azy tsy niteny anglais izy dia manina izy niteny anglais nefa izy efa mahazo azo taona. Nitondra fandriampahalemana ny fiforonan'ny asa noho ny firoborobon'ny fizahan-tany hoy Rakotovao Michel, olom-boafidy Antonany maro taty an-toerana. Laminy tany salasany nahalo fony amin'ny tato tena nany talohany tany jobany tany amin'ny tato dia nahazo volany mahery tato salasany nahalo fony fa nisy tombosoa io party io. Iankina ny fiainan'ny mponina sy ny fambolena ny renirano ny Zomandao. Tsara nitombo dia nitombo tokoa ny vokatra tamin'ity taona ity satria no niezaka ny fiarah-miasa amin'ny fiarovana ny ala izay satria miaro ny ala ny olona dia mirindra tsara ny tao-pambolena satria misy ny orana. Mafana fo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana i bebe Raliza ary manentana ny rehetra satria iankina ny aina ny valan-javaboary Andringitra. Patrimoine mondial Andringitra dia harenany zao tontolo zao arovana ny parc Sahodoe. Manao aroafo agnay isa tao no hoe sahamany parc io fa le ohatra ny parc may ho simba ny parc tena ho risy ny rano laky ny biby ho roso. Mbola betsaka nefa ny asa miandro sy araha manao hoy ny talen'ny valan-javaboary Andringitra Andrianambinina Sambatra Arjaona. Ilainay ny fanampiana sy ny famatsiam-bola avy amin'ny FPBM fampiroboroboana ny asa fiarovana sy ho an'ny fampandrosoana ny mponina manodidina amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny fizahan-tany.